mba ho ampitombona ho aminareo ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanany Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Mampiasa ny tena ho an'Andriamanitra. Mampiasa ny tena ho an'Andriamanitra. Zany indray ry havako no lohahevitra misongadina amin'ity mofinainantsika anio ity. Bokony ohabolana toko 10 ny andininy 7 hatramin'ny andininy 20. Mampiasa ny tena ho an'Andriamanitra. Rehefa mamaky tsara ity ohabolana ity isika, na ny akamaroan'ny bokony soratra, nomiko amin'ny bokony Joba, ny Salamo, ny ohabolana, ny mpitoroteny sy ny hafa, dia manana rima manokana miseho amin'ny endrika kanto mampiavaka azy izy ireny. Ary misy endrika maro isehon'ilay rima anehoana izay kanto ao amin'ny bokony soratra izay. Misy ny rima mitovy, zany hoe ny fehezanteny, ny ambarany amin'ny fehezanteny voalohany mitovy ihany amin'izay tiany ambara amin'ny fehezanteny faharoa. Fa eto amin'ity mofinainantsika anio ity dia ilay rima mifamaly na koa hoe rima mifanohitra no misongadina eto. Zany hoe hafa ny ambarany fehezanteny voalohany ary dia mifanohitra amin'izay ny ambarany fehezanteny faharoa isaky ny andininy. Eto ary dia ambara fa miresaka ny fahendrena ny fehezanteny voalohany ary ny mifanohitra amin'izany izay azo atao hoe ny fahadalana no ambara ny fehezanteny faharoa. Eo no misongadina amin'izay ilay hevitr'Andriamanitra tiana asongadina, maneho ny fahambonian'ny fahendrena. Ary rehefa jerena ilay fahendrena dia ny fampiasana ny tena, fampiasana ny singa amin'ny vatany olombelona. Hitantsika ohatra eo amin'ny andininy 10 ny fampiasana ny maso, ny andininy 11 ny fampiasana ny vava, ny andininy 12 ny 13 ny fampiasana ny molotra, ny 14 ny fahalalana, ny ambaran'ny andininy 15 ny molotra, ny 17 ny teny, ny vava, ny 20 ny lela na ny foko azy. Zany hoe ny fampiasana ireo vava-tsaina rehetra no tiana asongadina. Kanefa taoma ny mino na izay antsoina hoe hendry eto amin'ity soratra masina ity, ampiasa ireo singa amin'ny tena na ireo vava-tsaina araka ny fahamendrehana, araka ny sitrapon'Andriamanitra. Eto zao dia hitantsika ny antsoina hoe fahamendrehana dia ny fandehanana amin'ny fahatokiana, ny fahamarinana, ny fahendrena, ny fahalalana sy ny hafa koa. Zany hoe takiana ny ampiasan'ny mino ny fahendrena araka ny fahamendrehana, ny ampiasan'ny mino ny tenany araka ny fahamendrehana, dia araka ny sitrapon'Andriamanitra zany. Zany hoe ny tenan'ny mino dia tena natao entina anompona an'Andriamanitra. Raha toa mantsy ka ny mifanohitra amin'izany no miseho, sanatria tafaroboka ao anatin'ny fahadalana, ny fampiasana ny tena ho amin'ny fahadalana, dia ambaran'ity bokony ohabolana ity fa loza no hiafaran'izany, mandeha makany amin'ny fahafatesana, ny fahaverezana, makany amin'ny faharatsiana maro samihafa. Kanefa ny tenan'ny mino dia natao entina anompo an'Andriamanitra, natao entina hiasa ho an'Andriamanitra. Dia
tsy ahevitsika kely ny asa zay nataon'i Jesosy tetỳ an-tany, asa ho an'Andriamanitra, nanolotra ny tenany ho fanatitra velona sy masina, ho fanavotana azy ny izao tontolo izao. Tahaka izany koa, atolory hiasa ao an'Andriamanitra ny tenanao, ekeo ny tananao ho tanan'Andriamanitra mitsotra, ny tongotrao ho tongotr'Andriamanitra mba handeha, ny vavanao ho vavan'Andriamanitra mba hiteny, ny masonao ho mason'Andriamanitra mba hijery. Ka izay rehetra anananao, ny tenanao manontolo dia hiasa ho an'Andriamanitra. Tsy sanatriny izany hitondra ny masonao hitondra ny masonao hijery ny faharatsiana, na hampiasa ny tananao ho any amin'ny fanaovan-dratsy, na hitondra ny tongotrao ho any amin'ny lalan'ny fahaverezana, fa meteza ho ampiasain'Andriamanitra amin'ny fitorianany filazany tsara, ho amin'ny fanompona azy, ho amin'ny fanaovan'ny asany, dia ho atolotra ao ny tenanao ho fanatitra velona, masina, sitrak'Andriamanitra. Dia fanompompanahy mety ataonareo zany. Dia ho an'Andriamanitra irery any ny voninahitra, ho amintsika kosa ny faharetana amin'ny fiasana ho an'Andriamanitra. Amen. Ivavaka isika ry havako. Misaotra sy midera mankalaza anao zay Andriamanitra ray zanaka fany amasonao. Misaotra anao zahay satria tsaronay ilay asanao Andriamanitra mahagaga, asanao lehibe zay nasehonao tamin'izao tontolo izao, fa efa tonga olombelona ianao hamonjy ny olombelona mpanota. Efa tonga tetỳ amin'izao tontolo izao ianao hamonjy izao tontolo izao zay lavitra anao. Eny, efa nafony voninahitra ianao, nandray ny fahafahambaraka ianao mba hanome voninahitra anay. Misaotra Tompo, eny tsy ho takatry ny sainay, ny voambolana ilazanay ny haben'ny fisaorana kokoanao, fa ny amin'ity anio ity kosa dia ndreto izay aneo eto anatrehanao ny fahavononanay, ho tongotra mba handeha, ho tanana mba handray, ho saina mba mihevitra, ho vava mba hiteny ho anao Andriamanitra. Dia taio ahy Tompo, ny asa izay ataonay rehetra, ho fanompona anao, ho fijoroana vavolombelona, ho fitoriana ny filazany tsaranao amin'ny tany rehetra izay nanirahanao anay. Dia mivavaka ihany koa izay Tompo amin'ity anio ity, vavaka manokana ho an'ireo olona rehetra izay manana fahasembanana na ara-tsaina na ara-batana, ianao Jesosy hijery azy reny, ahafahany mampivelatra ny fahanomezam-pahasoavana izay nomenao azy, ary ahafahany mihoatra amin'ny fiainana mba hahajoro mandrakariva amin'ny mahavoarinao Andriamanitra azy. Dia ianao Tompo ameno ny fiainan'izy ireny, ameno ny banga eo amin'ny fiainany, ananany anjara tsara ao aminao Jesosy Kristy. Ataonay amin'ny anaranao zany mivavaka izany, ho anao ny dera sy ny laza ny voninahitra. Amen.